mbola goavana be miaraka amin'ny paoma tsara 500 me ka hatramin'ny 500 jona araroto fa mety azona loka maro isan-karazany frigo four à micro-ondes sy ny sisa tsotra fandraisana anjara mividy sachet ny paoma tsara 3 karazany 200 ariary ka ny fonony atao anaty valoha miaraka amin'ny taratasy ray amantarana ampandray anjara asiana anarana feno ilarana karapanondro ilarana tarby ary ny adresy dia arotsaka anatin'ny vata mangarahary eny amin'ny tranombarotra mahazatra anao ny fisarihana ny 30 jona Nanatanteraka fanaovam-bakisiny ny faobe ho an'ny biby fiompy ireo mpitsabo biby asiany ministera ny fambolena sy ny fiompiana ato amin'ny faritra Boeny. Trano 5 tafo no harodana eny amin'ny fokotanin'ny Amborovy eny Akaraobato. Trano 2 tafo no efa narodana Omaly. Olona iray no voaentaka teny amin'ny bazary Tsaramandroso Omaly ny fanenjehana ilay tompon'antoka. Nomena kopi faobe ireo mponina teny Ambalakida Omaly. Anisany tanjona amin'izany ny fanamorana ny fanomezana ny kopi ho an'ny daholobe. Ireo no satonam-baovao arahantsika amin'ity androany ity. Manatra ny araba tomboko lasy tomboko vavy amin'izao antoandro ny alarobia fa 13 ny volana Jona taona 20 sy 20 izao. Manasanao ampanajana naraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenaka amin'ity androany ity. Santionan'ireo vaovao izay ho arahantsika amin'izao fotoana izao ireny hita tao anatin'ny lohateny ireny fa vaovao voalohany isantarantsika ny fotoana dia ny pejy tsy fandriam-pahalemana. Omaly nisy ny vaovao izay nalefantsika teto amin'ity radio telenaka ity mikasika an'ireo jiolahy izay kalaza amin'ny resaka asa fangalarana sy fanendahana voasambotry ny mpitandron'ny filaminana avy teo anivon'ny boribory tany faharoa teny amin'ny komisaria Mahabibo nalefa tao anatin'ny vaovao izany fanamborana n'ireo jiolahy izay nataon'ny mpitandron'ny filaminana izany. Misy ny sasany amin'ireny jiolahy ireny dia avy ao amin'ny fokotany ny Tsararano ambany. Nandritry ny fandalovana tao anatin'ity fokotany ny Tsararano ambany ity nisy ny fanehoan-kevitra sy filazalazana ihany koa ny zava-misy iainan'ireo mponina ao anatin'ny fokotany ny Tsararano ambany izay nataon'ireo vahoaka ireo fa indrindra manoloana ny vaovao izay navoaka ny mpitandron'ny filaminana iny. Toy izao ny zava-misy ao an-toerana. Faly ny mponina mipetraka eto amin'ny fokotany ny Tsararano ambany fa voasambotry ny mpitandron'ny filaminana ao amin'ny boribory tany faharoa eny Mahabibo. Ilay jiolahy ikoizana amin'ny fangalarana sy fanafiana ary fanakanana olona eto amin'ny secteur C Tsararano ambany. Nolazainy vahoaka fa manomboka miverina tsikelikely amin'ny laony ny fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao. Karahatraty izany dia nisaorana anazy zany ny fanjakana ny fokotany banandray andrekitra mba milamilamy zahay eto zany. Fa zay koa mba mangataky ny namandreo reny ireo eto ma zany tsy hoy 2 na 3 magnendaky io fa maro dia maro ireo eto zany magnendaky. Sy ireo foana zao fa mbola misy namandreo any mila mbo isamborina koa. Dia soranay fanjakana ny bureau ny fokotany latena ndray andrekitra na vahoaka eto Sararano ambany. Fa traty ny dahalo eto Sararano dia soranay anazy zany. Dia feno fifaliana zay no ny asan'ny mpitandron'ny filaminana fa zay eto mivodiny voanio aloha eto ny famelomana itena dia mitaintaina ataondreo manalina misy izy tonga avy any izy dia ohatra ny varotrana eto zany dia afaka hoanohan'ny fosiny amin'izao dia sy masaky migoika safia matahotra ny fofokainanay dia misaotra ny présidentanay koa zany zay mba mikarakara anay fa feno fifaliana efa bangatainay amina rivotondram-panjakana raha mba sy voaka betika aloha izy fa la ny zavatra nataony dia enzana eto aminay mboty voanio misaotra tompoko. Ravoravo zany zay nalasany fitantarany tany filaminana azy zany tena misaotra fiarah-miasa dia amin'ny président fokotany ay eto fa tena mitebiteby mihitsy zay zany amin'ny eto amin'ny fiarahamonina ina maraina na atoandro na hariva reo manao asandreo misaotra betaka fa lasa zany mpanao ratsy nodivety ny rano natsakaina fa ravoravo zao mifandre-pahalemana zao lavena mba milamina amizay zany mbalazaina tsisy tebiteby tsony zany le vahoaka eto amin'ny fiarahamonina eto zany. Mamy fisorana sy fakasitrana zany
amin'ny fandraisan'ny tandro filaminana indrindrindra moa amin'ny commissaire mahabiby zany tamin'ny fisamborana an'ireny olona efa kalazalaza an'ireny danitra ary mampangororo amin'ity faritra ny fokotany zay didiko ty zany indrindra moa ny ty amin'ny faritra ny secteur C ty satria zany tena tsy mandra manalina zany voaka ty ka isorako be tabe zany amin'izay fandraisana andraikitra ny fisamborana an'ireo olona reo sotra aloha efa misy vokatra aloha hatramin'izao efa misy 5 vavy reo ma fa 5 reo vehivavy efa mbola misy élément-ndreo moa zany mbola tsy tavela fa miangavy koa zany zany mba hisambotra an'ireny olona reny satria mbola misy élément-ndreo zany sisa tavela fa ny élément-ndreo moa efa hoazinay zany renseignement ny toerana zay misy an'ireo élément sisa tavela fa mbola efa neny amin'ny tompona andraikitra isamborana andreo le sisa tavela. Nanatanteraka fivorinany fokotanin'ny tsara rano ambany tamin'ny sabotsy lasa teo. Tapaka tamin'izany fa ametraka olona isaky ny secteur ry zareo. Anaramaso ny lafy ny fandriam-pahalemana. Anaramaso ny lafy ny tsy fandriam-pahalemana. Efatra isaka par secteur zany anampy andreo chef secteur reo zany amin'ny tsity fandriam-pahalemana ty zany de amreo zany mba anaramaso andreo olona zay miditra amin'ty faritra ty zany raha ohatra tsy mazava de reo ihany zany manao tatitra amin'ny chef secteur de chef secteur ndray zany manao tatitra ty amiko de anjarako ndray zany manao tatitra any amin'ny tandro filaminana zany zay zany zay loharano vaovao amin'izay février zay nataony tamin'le 9 tamin'ny herinandro teo zany de amin'ny herinandro ambony moa zay mbola ivory par isaka secteur ifidy andreo olona atao chef de file zany amin'ty par secteur zany. Mbola misy naman'ilay jola voasambotra miodiody ato amin'ny fokotany ny tsara rano ambany secteur C amin'izao fotoana izao. Mitoy ny fikarohana ireo olona ireo, hoy ny lehibe ny fokotany ny tsara rano ambany. Fangatany vahoaka ao amin'ny fokotany ny tsara rano ambany indrindra fa ny ao amin'ny secteur C dia ny anamborana ny naman'ilay jola zay efa voasambotry ny mpitandro ny filaminana teny amin'ny komisaria Mahabibo araky ny hitatsika tao anatin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao omaly. Zay zany ny fangatan'izy ireo dia mba anohizana trany ny fisafona sy ny fanamborana an'izany jola ao anatin'ny fokotany tsara rano ambany fa indrindra ny eny amin'ny secteur C izany. Fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray eny amin'ny fokotanin'ny Amborovy nisy indray ireo ponina zay mitondra ny alahelo ny fitarainana ihany koa teo anatrehan'ny mpanao gazety manoloana ny zava-misy zay iainan'izy ireo tsinona izany fa ny fandravana trano zay hita ho ny sesisesy tao ao zay teto amin'ity tanàna ny Mahajanga ity. Trano misy 520 tafo no ravaina ao amin'ny faritra Karobato fokotanin'ny Amborovy omaly talata tolakandro. Roa tafo amin'izy ireo no efa noravana omaly io. Ramatoa iray izay milaza fa tompon'ny tany no nampaniraka ireto olona ireto andrava ireto trano ao amin'ny faritra Karobato ireto tsy manaka izany arefa ny vahoaka ao an-toerana. Zahay efa amapolony taona maro zahay nipetraka teto. Niany zahay tsisy fampilazana fangalagnanay hoe anareto mba miala na oro ny entanareo zahay manontany amin'ny fokotany any hoe misy taratasy ve reto olona antiangalanay reto nampiomana anareto aty fa tsy tonga taminay tany taratasy namaly fokotany taminay hoe zahay tsy nahazo an'izany taratasy zany. Tampoko manontany zahay tamin'ny madama io zany taratasy fandroahananay miala eto ny force tompoko namoaka taratasy fandroahananay teto tseky tamin'le 3 mai zany zay tseky tamin'ny fa zahay tsy nahazo any mihitsy force re tonga teto androany nagnaboaka taratasy fampialananay amin'ity toerana ty. De raha vao aky zany ny telefony hoe efa mitongo ny tranon'ny papany Sarobidy reo mamy efa parallèle amin'ny atsika de avoaro any entana fa za ho avy de izy moa fa tonga eto amin'ty any madama Anjara ty le bill de ny telefony reo zazareo maty koa ny bill ato mamy sotra n'Andriamanitra fa f'Andriamanitra miasa zany ho de fa maty eo bill io za mo tonga zanako reto fa namomoaka ny entanay ohatran'io aby. Zay zany ny fandehany io. Efa tamin'ny taona 2024 ireto olona ireto no nitoetra teo amin'ity tanàna ity ary hatramin'izay dia tsy nisy ny olana fa izao efa tsy amin'ny taona 2024 sy 2025 izao voasain'ity rem-pianakaviana ity no manala ireto mponina ireto ary ny fanazavana azo hatrany. Vaovao eo amin'ny resaka fiompiana kosa indray izy tiky toy ny mahazatra isan-taona dia misy hatrany ny etsika fanaovana vaksiny
ho an'ireo biby fiompy zay misy eny anivon'ny fiarahamonina misy atsika eny ireo biby fiompy maro samihafa no natao vaksiny indray tamin'ny tindray mitoraka ity teny amin'ny faritry ny antany malandy iny no nanatanterahana n'izany etsika izany niaraka tamin'ny zareo mpitsabo biby sy ny tompon'andraikitra ihany koa eo anivo ny fiompiana sy ny fambolena eto Mahajanga. Nisy ny fiampitsona mpanao gazety mikasika n'ity fanaovam-baksiny ho an'ny biby fiompy ity toy izao ny zava-nisy. Mandritra ny vanim-potoana mampiova ny toetrandro toy izao no mampirongatra ny aretina eo amin'ireo biby fiompy raha ho antsika eto Madagasikara raha ny fanazavana ireo mpitsabo biby eto amintsika. Manoloana izany indrindra dia manatanteraka fanondromana biby faobe ireo mpitsabo biby ato anatin'ny distrikta ny Mahajanga voalohany ary fiara-miasa amin'ny ministerany fambolena sy ny fiompiana tao amin'ny Fokotany Antany Malandy no nentina ny santarana an'izany ny maraina teo. Ny mahazava-dehibe ny fanaovam-baksiny dia mba iarovana amin'ny biby amin'ny aretina samihafa ary ny tena izy moa ny biby salama no atao vaksiny fa tsy ny biby marary fa ny biby marary kosa dia tsy maintsy tsaboina zay vao azo atao vaksiny. Isaky ninona firongatra le aretina biby? Matetika moa izy io tsy dia misy fotoanany loatra fa rehefa tonga izy dia avy dia azon'le biby ka mba hisoroana an'izay zavatra zay dia tokony hanao vaksiny ara-dalàna sy ara-potoana ny mpiompy amin'izay fotoana zay. Ohatrana le vaksiny dia mety misy ve ny fanarahamaso sy fahasalamandreo biby ireo? Misy fanarahamaso satria ny zone anay moa tsy dia zone ngeda be fa dia Mahajanga fotsiny zay ao anatin'ny 420 Fokotany ka atao hoe niaraka 100% aloha zay angamba 100% tsisy fa mba eo amin'ny 20 isan-jatony dia mba arakaraka anay foana miaraka amin'ireo mpiara-masa amiko amin'izao fotoana izao. Ireo biby fiompy rehetra no atao vaksiny mandritra ireo andro maromaro ireo ohatra amin'izany ny kisoa, aliky, akoho ary ireo maro sy voatanisa. Efa fataony ireto mpitsabo biby ireto ny hetsika toy izao mba ananan'ireo biby ireo taratasy mazava rehefa entina mivoaka ny faritra misy azy. Izao rehetra izao moa no totosy dia fiara-miasa akaiky amin'ny ministerany fambolena sy ny fiompiana. Fa isan'ireo toerana zay ahitana n'ireo orinasa zay mpamokatra n'ireny siramamy ireny ny ao Ambalakidy Atsoatsy. Efa nisy moa ny fidinana tany an-toerana zay nataony tompon'andraikitra mikasika n'izany orinasa zay amokatra siramamy izany. Nisy ihany koa ny fitondrana mpanao gazety tany amin'ity tanàna ny Ambalakidy ity nijery ny zava-nisy mikasika n'izay toerana amokarana siramamy izay. Alidora Kotoralala ny tany an-toerana ny solitena ny radio télé nakay. Wapetraka ao amin'ny Fokotany ny Antanamifafy, commune rurale ny Ambalakidy, ny usine lehibe afana manodina fary afaka volana vitsivitsy. Tafiditra amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra izao ezaka izao, ka ny CMCS na ny Centre Malgache de la Canne et du Sucre sy ny ONUD, Organisation des Nations Unies pour le Développement Industriel, no isan'ny tompon'andraikitra amin'izany. Niona mivantana tamin'ireo mpamboly fary eny fotony ny tompon'andraikitra ny talata 20 volana jona nandritra ny fivoriam-pokon'olona tao Ambalakidy. Taorian'izay niroso tamin'ny fitsidiany ireo velaran-tany rehetra nambolena fary ny tompon'andraikitra. Nous sommes ici dans une parcelle paysanne de canne à sucre que nous essayons d'implanter dans la région grâce à un financement de l'Union européenne et un projet original associant les promoteurs privés et le monde paysan pour sortir de la pauvreté et donner des moyens et des ressources aux populations locales. Donc le programme que nous animons, il est associé d'un point de vue technique au CMCS, au Centre Malgache de la Canne et du Sucre, qui assure les conseils techniques, les choix des variétés, le calendrier cultural. Et ces informations sont relayées par l'ONUDI, qui est l'organisation des Nations Unies pour le développement industriel,
et nous avons des agents locaux de projet qui sont là pour structurer le monde paysan, pour divulguer les messages techniques fournis par le CMCS. Et puis une autre activité du programme, c'est le financement et l'implantation d'une mini-unité sucrière et aussi de distillation pour développer la production de sucre dans le secteur. Voilà en quelques mots résumé le programme. Je vous remercie. Pour augmenter les revenus dans certaines régions, ici à Majunga et plus au sud vers Fort-Dauphin. Velaran-tany any amin'ny 7 hektara mahery no efa novolena fary ankehitriny ao amin'ny fokontany ny antany amin'ny fafy. Ny volana oktobra ao avy izao no igadona eto amin'ny seran'Antsambony Mahajanga ilay usine lehibe ka miroso amin'ny andrana ara-teknika ny tompon'andraikitra amin'ny volana febroary taona 2024. Aorian'izay dia manomboka ny fiotazana ny volofary ho an'ireo tantsaha everina fa ho ampy ny famatsiana siramamy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga raha toa ka tafatsangana soamantsara ity orinasa lehibe ity. Iverenantsika kely ny lafiny tsy fandriam-pahalemana teo hitantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao zay nalefa tamintsika teo fa nisy fanendahana indray ny teny amin'iny tsaramandroso iny tamin'ny omalo nisy iny zany asa fanendahana izany. Teny an-toerana ny mpanao gazety nijery ny zava-nisy nisy ihany koa ny fanadihadiana zay natao tamin'ireo olona manodidina mikasika n'ity asa fanendahana ity. Olona iray andeha hamonjy fodiana teo anoloan'ny bazary Tsaramandroso no tratra ny fanendahana ny aliny talata teo tokony tamin'ny 9 ora alina. Tovolahy manodidina ny 4 teo no nanatanteraka io asa ratsy io ka rehefa avy nanendaka izy ireo dia sady nitsoaka no nitoraka. Ariany fitantaran'ireo amponina manodidina teo. Ny zavatra nitranga eniko teo zany misy ny olona niorakoraka hoe lasa le portable dia hoe izy no naka azy dia yazakazaka nindrotra nandeha any avaratra any daholo reo fa tsy tratra le olona naka azy satria ireo manana namana ekipa marobe zany reo iny mangary posy iny ny aloha rehefa misy namana fa miandry dia nitoran'le nitoraka zany le tompona portable fa tsy natratra ndry zareo reo aloha mandalo efa da efa tonontono ohatranareo zao mpitandro ny filaminana zany mba iangaviana mba mandalo aty amin'ny faritra ny bazary Tsaramandroso fa tena ratsy io manomboka amin'ny 5 efa tsy andalovan'olona rery indrindra raha amin'ny telefona dia sotomindreo misofina anao ny telefona. Tsy vaosamba ny fisehoana asa fanendahana toy izao eo amin'io bazary Tsaramandroso io fa matetika raha ny fanazavana azo hatrany tsy azo andehanana irery araka izany toerana io rehefa alina ny andro fa ilaina ny fahamelona eo amin'ny tsirairay na efa manao ny asa ny aza ny mpitandro ny filaminana. Manana olona maro zay mbola tsy manana nireny kopia ny soram-piankohonana ireny ny ao amin'ny tanànany Ambalakida. Nisy ny fanentanana moa zay nataon'ny tompon'andraikitra amin'ireo olona zay mbola tsy misy kopia ao an-toerana. Namaly ny antso avy hatrany ireo vahoaka marobe ka amin'izao fotoana izao efa saika nozaraina avokoa vita ity kopia ny soram-piankohonana ity ary nozaraina amin'ireo olona ao amin'izany tanànany Ambalakida izany. Alidora Kotorlala. Olona misa 700 avy amin'ny fokotany roa ao amin'ny commune rurale ny Ambalakida avy any Antanamifafy sy Ambalakida Tampon-tanàna no nizarana kopia maimaimpona taoriany ezaka natao ny commune volana vitsy izay. Nandritra ny fivoriam-pokon'olona natao tao Ambalakida ny andro ny talata 20 volana jona teo no nizarana ny tompon'andraikitra io kopia io fa nampanazavana hoentiny Andriamatoa Raleravo Robert bentanana ny commune rurale ny Ambalakida. Ny kopia vaobe kosa moa zay natao naiky ny commune tato Ambalakida volana vitsivitsy zay tsapa fa be dia be tokoa ny olona tsy manana kopia ireo ankizy ireo dia nanao ezaka izay tato nanao kopia ato amin'ny commune Ambalakida ka androany moa tomombana ny kopia dia nanao fizarana andreo kopia ireo tao amin'ny tsirairay ary nanentana ihany andreo ihany koa mba tsy isian' izay
fabangany kopia zay a mba hamonjy ny tompona andraikitra eo amin'le fahaterahana zany ary nametraka ohatra hoe ny ombonareo aza teraka soratana amin'ny boky ka indrindra fa ny zanakareo teraka tsy mba atao anaty boky ka fanentanana am'izay tsy isiny zay tsony ary voafeniny dinamboeny ihany koa ao anatin'ny lalànany dinamboeny ny tsy fanana kopia zay hiarany sasy ka ny tanjona moa tsy de hoe any amin'ny fahamaizana fa any amin'ny fanentanana ny tsiraidray mba hatsapa ny adidiny andray ny andraikitrany eo amin'ny lafi-piainana nisy ny fanentanana noentiny tompon'andraikitra mba hanoratany iray aman-dreny ny zanany amin'ny fotoana fahaterahany fa tsy andry opération copie tahaka izao fanao izao. Eo amin'ny pejiny finoana kosa indray maresaka amin'izao fotoana izao ny fandraisan'ny mahajanga ny GMJ Mada andiany fahasivy nisy fanadedena natao tamin'ny tompon'andraikitra eto an-toerana aiza ho aiza atsika amin'ny fandraisana n'izany GMJ Mada andiany fahasivy izany raha ny fantatra dia amin'iny volana oktobra iny no andray vahiny amanaliny maro ny eto mahajanga ireo tanora katolika anotrona nyty GMJ Mada ity aiza ho aiza atsika ny amin'ny fandraisana sy ny fanomanana ihany koa ho an'ny GMJ. Efa vonona tanteraka ny diocèse-ny Mahajanga andray ny GMJ Mada andiany fahasivy amin'ny volana oktobra ho avy izao. Ny farany herinandro lasa teo nisy ny fitsidiana ireo site sy ny centre d'accueil rehetra andraisana ireo mpivahiny izay niarahany ny vovona pirenena katolika ny tanora na ny VPKT sy ny vovona ny diocèse-ny katolika ny tanora. Hita tokoa ny fahavononan'ny mpikarakara indrindra fa eo amin'ny lafiny ny commission accueil hébergement moa zany satria ireo no niaraka taminay omaly niaraka tamin'ny andihana tanora volontaire nanao fitsidiana ifoto mihitsy zahay izany hoe nojerena hoe ity ny site handray ohatra zany hoe site Sainte Thérèse nojerena tany Amborovy dia nijerena teo ihany koa hoe reto avokoa ireo centre d'accueil mandrafitra n'io site d'hébergement io dia rehefa hita zay rehetra zay dia niditra tao amin'ny salle tao amin'ny chambre tsirairay zany zahay naminaviana hoe firy no tokony ho zakan'ireto salle reto satria misy ny salle lehibe misy ny salle kely ary tena mifametraka tokoa tamin'ireo vinavina amin'isany groupe ny tanora izay miainga avy any amin'ny paroisse ny district makany amin'ny diocèse ho avy makaty amin'ny GMJ ho avy makaty Mahajanga moa zany maromaro ny vita omaly toa ny tany Amborovy ny tao Tsararano ihany koa natao ihany koa omaly ny tany amin'ny Paramède tany Paramède natao ihany koa ny tany Belbaka jerevana ifotony avokoa zany rehetrarehetra izany dia nafinaritra velom-bolo zahay amin'ny fikarakarana izay natao any amin'ny national na ho an'ireo eto amin'ny diocèse mandray eto Mahajanga. Misy 10 ny site andraisana ireo mpivahiny mandritra ny GMJ Mada andiany fahasivy site izay toerana anaovana fampianarana katesizy tariany évêque. Asina fanazavana kely agnamany momba an'le hoe inona natao hoe site dia inona natao hoe centre. Ny site moa zany dia toerana lehibe anankiray anaovana katesizy izay mazaka pèlerin eo amin'ny 2000 eo dia nisan'io site io eo amin'ny 15 eo zany. Ny centre d'hébergement ndray dia toerana atorian'ireo pèlerin itobian'izy ireo izay miisa eo amin'ny 50 eo raha natao ny totalin'ny pèlerin zakatsika zany dia eo amin'ny manodididina ny 40,000 eo zany hoe raha oharina amin'ireo GMJ efa nandalo teo aloha dia tena malalaka be zany ny trano azy ity. Tsy natokana ho an'ny katolika irery ihany ity GMJ Mada andiany fahasivy ity fa natao ho an'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka manerana ny nosy. Misy fisaorana tonga eto am-pelantanana amin'izao fotoana izao vakitsika ao anatin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao. Fisaorana izay fianakaviany raha tompoko vavy soa anjara Nirina Hortensia
dinina sy ny vady aman-janany sy ny ray tampo aminy dia manao fisaorana ho anareo namana sy tapaka zay tonga nidodododo tamin'ny fahalasany avy malalanay raha ny vahiny fito amby telopolo taona teto an-tany. Andriamanitra manakarepahasoavana ny hamaly fitioanareo ary mbola maneho fisaorana ireo nanotrona anay ireo mpiara-miasa taminy ao amin'ny gastronomie pizza mahajanga fikambanana fitevami fikambanana fizama ny fiangonana sy ny vodrindrina ary ny mpiara-miasa amin'ny vadiny sy ny fokotany eto Tsaramandroso ambony sy ireo rehetra zay tsy voatanisa ary elana tsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Iverenatsika ny vaovao sosialy eny amin'ny fokotanin'ny Tsararano ambany mbola mijana eny amin'iny secteur C eny Tsararano ambany iny isika ato anatin'ity fanadiadina manaraka ity. Nisy ny fitarainana zay noentiny vahoaka ihany koa ao an-toerana misy ny lalana iray zay efa potika tanteraka amin'izao fotoana izao efa iray taona zay no nahapotehany ity lalana ity tsy asara tsy maintany izay no azo lazanany zany lalana ao amin'ny fokotanin'ny Tsararano ambany eo amin'ny secteur C izany arahantsika ny fanazavana nomeny ireo mponina ao an-toerana. Rakotra fotaka mandrevo sy rano maloto ny lalana ivezivezen'ny mponina eto Tsararano ambany secteur C. Vokatry ny fahavakisany fantsona iray mitondra ranony Jirama eto akaiky n'ity pompy fanjakan-drano ity. Potika tanteraka ny lalana, miparitaka mameno ny lalana ny rano sy ny fotaka. Efa taona iray izay no nisiny zany tranga izany. Hoy ireo mponina mipetraka eto amin'ny manodidina. Amin'ny fokotany rehetra zany amin'ny indrindra zany fokotany Tsararano ambany zany. Mba hitodika akaiky zany mba hanetsika an'tiky ty petrapetra be ty amin'ny pompy vaky ty satria maro vaky taraina mihitsy zany zanakanay mandeha mianatra olo jiabijiaby vahoaka mandalo eto tena mandalo amin'ny petra foana lavolavo migoja tiky eto zany tsisy mba mamaina nefa zao tsika zao fa miditra maintany nefa zao tsika fa hiditra amina Saramanitra nefa tsisy raha manjary mihitsy tanànantsika ty mba mangataka zany zao amin'ny Jirama zany mba hikarakara an'tiky i pompy vaky io zany. Za zao mivarotra eto ny olona ta hividy ny zavatra charbon vidindreo antokona kivy mahita an'le lalana ka mba engaviko zany le camion sy ny sarety loatra mba tsy hiditra amin'ty lalana ty mihitsy tsy asara tsy maintany zao ny raha mahazo anay eto fofona moka zay mitaiza kely. Manantena aminareo tompony andraikitra zany zay mba jerena manokana ty lalana anay ty mba atao ohatran'le ny afany zany fa aiza mba ataoko amboto ohatran'izao zany ty faritra ny misy anay ty ne azony lalana avy any amin'ny bizony afaka manoatra an'ity dia mivoaka ny gara sarety raha vita pavie tsara ty tena milamina mihitsy ty lalana ty ary mandroso mihitsy ty faritra ty zany. Ny fokotanin'ny Tsararano ambany mandray ny andraikitra tandrify azy miantso ny Jirama anamboatra ny fantsona vaky ny lehibe ny fokotany mitondra afatra ho an'ny mpitondra sarety sy mpampiasa n'ireny fiara vaventy reny ihany koa ity lehibe ny fokotany ny Tsararano ambany ity. Rariny sinitsiny raha mitaraina reo vahoaka reo tonga aminay tatitra fa tsy haiko na ino Jirama fotsy fa efa taona raika am'izao zao problème amin'ty lalana ty zany tsy maintany tsy asara lasa midoborano araka an'le Tsararano marina tsy haiko angamba dia mivokatra am'izay hoe Tsararano dia doborano kanefa zay zany efa miezaka am'izay doborano zany tokony mboalany manandro favaratra mba tokony isy am'izao fa tsy amin'ny andro maintany zao satria efa tokony hiboaka zany reo vokatra ty aminay vokatra ty aminay maresaka manga zany sy ny felika sy ny sisasisi tsy azo idiran'ny camion ntsony zany ity lalana ty mandra-pimaina an'ity lalana ty zany satria vokatra ny fidiran'ny camion foana zany mahatonga zao fidiboan'ny rano zao zany ka nanapa-kevitra mahatompona andraikitra anay zany na camioniza na niza efa tsy mahazo mitsofoka amin'ty lalana ty tsony zany ka engaviko anareo vahoaka zany raha misy camion mitsofoka hitanareo avy any amin'ny pompe ka mitsofoka ty tonga dia arretenareo mihitsy zany tsy mahazo miditra ty aloha zany débarquenary amin'ny tany malalaka rey dia aloha zany mba fokon'olona mitatitra azy mandeha ty fa vokatra an'izay zany fidiran'ny camion mba tonga ty ka zay na tonga zaho zany nandray fepetra na mialalana ny vahoaka zany tsisy camion ntsony zany miditra amin'ty lalana ty zany. Ho isy ny fanaraha-maso ny fiaravaventy sy ireo sarety zay mivezivezy mamotika n'izany lalana eto amin'ny secteur C izany atsoatsy raha ny fanazavany tompona andraikitra. Zay ny vaovao sosialy ho an'ny fokotanin'ny Tsararano ambany miezaka mitety ireo fokotany maro isan-karazany ihany koa ny
mpanao gazety ho an'ny radio telenakay mijery an'ireny vaovao maro samihafa any anatin'ny fokotany zay misy atsika eny. Iny ny fitarenan'ny vahoaka any antoerana mikasika an'izay favakisa ny fantsona mitondra ranony jirama ao anatin'izany toerana izany. Fa mbola eny amin'iny faritry ny tsara rano iny sendra nandalo teny ihany koa ny mpanao gazety tamin'ny maraina teo dia nisy ny fanamboarana lalana zay anotanterahany tanora eo amin'ny manodidina ny lalana tsara rano ambany miakatra mankany amin'iny tsara rano ambony eny amin'ny douane iny. Mandeha ny fanatsarana ny lalana zay famezivezem-bahoaka sy ireo fiara fitateram-bahoaka miaraka amin'ireo fitaovam-pifamoivoizana maro isan-karazany amin'izao fotoana izao. Inona marina tena zava-misy nandrisika nyreto tanora ireto anao an'izay fanatsarana ny lalana izay. Fandavan-tenan'olon-tsotra ny fanampenana ireo lavadavaka eny amin'ny lalana simba manomboka eo amin'ny bureau-ny fokotany tsara rano ambany miakatra mankany tsara rano ambony. Ireo lalana potika rehetra amboarin'izy ireo avokoa. Totorana fotaka sy vatokely ireny lalana ireny mba ampitovy tantana azy. Ireto olona tsara sitrapo ireto no manao ny asa. Hoe olana niraka na hoe ana fa fitsonjovana an'le mpiara-miasa amin'ny mampiasa lalana izy. Indrindra fa hoe le chauffeur am-bajaty tena miasa be tao Madagasikara zany hoe aloha tapitatenina miasa tao koa zany mbola tsisy am'zao dia alohanay manao an'io dia hita zay ataony zareo ahoana ny fihetseham-pon'jareo satria tsy voan'andro any zay nanao an'io fa hatramin'ny asara ray amanontolo ngamba raha tapitanana Madagasikara fa maro ny olona mahafantatra anay ina nambomboatra lalana io fotsiny hoe sitranay zany mba tsy dia mitotona firy le tomobile sy ny bajady ny lalana. Mipetraka any amin'ny fokotanin'ny Sotema ity rangahy ity. Olona roa ihany ry zareo manana fandavatena manao an'izao fanatsarana ny lalana izao. Miodina mitety an'ity tampotanànany Mahajanga ity mitady lalana potika ho hatsaraina. Efa lalana simba rehetrarehetra teto tampotanàna Madagasikara ngamba vitsivitsy ny hoe tsy nataoko ngamba tany Amborovita any fa ny ankamaroany efa nandehanako daholo. Misy asa hoe maharitra mataona le asanay satria hita fa tsisy materiel ampiasaina amin'izao hitanareo zao tsisy materiel ampiasaina fa dia zava-misy eo ihany no ampiasaina fa tsisy hoe olona hoe makarina rena makarina mandray karama fa zay fihetseham-pon'olona eny andrasanay fa asa soa zany tena azo lazaina anazy satria raha tsisy mamety efa miala mody fotsiny amin'izao zay tsisy namety androany dia efa mody fotsiny. Ny vola kely omeny mpamily izay mahafoy no mba hoentina mody any an-trano amelomana ny vady aman-janaka rehefa hariva ny andro. Hoy ny fanazavany ireto olona tsara sitrapo manatsara ny lalana simba eto Mahajanga ireto. Aminay boka zay chauffeur zany zay manao participation zay manome zay foy hoe zay fonay menan'le mpanamboatra lalana fa tsy dia hoe zay tsy hitandreo zany mba ataondreo zany fa misaotra betsaka andreo ndraiky aloha zay mahalala-tany ilaina mihitsy raha fa tsy tapandreo zany le anao am'zavatra dia reo ilaina tena marina. Asa aminay mihitsy satria zay mijaly zay chauffeur amin'ny bajazy. Mba azoazo zany eny mijaly mihitsy zay amin'ny lalana ratsy ity tototona lamozina jiaby marary mandraparivanandro fa ny tena mamelombady aman-janaka dia tsy maintsy miasa foana fa ilaina mba amizay ry zalahy mba miasa aleo mahita andreo manao anito zay mitsamina. Fihetsika tsara lain-tahaka ho an'ny malala-tanana sy ho an'ireo olona manan-katao izao zava-misy izao no sady lesona ho an'ny tompona andraikitra eto an-tampotanàna ny Mahajanga. Zay ny vaovao teny an-dalana teny amin'iny faritry ny tsara rano iny fanamboaran-dalana an-Tsitrapo zay nataon'ireo tanora vitsivitsy mikarakara n'ireo lalana zay feno lavadavaka potika eto Mahajanga fa averina vakiny amintsika ity fisaorana ity avoakantsika ny sary. Ity misy fisaorana zay tonga eto am-pelantanana izay fianakaviandra tompoko vavy soa anjarany Rina Hortensia Dinina sy vady aman-janany sy ny ray tampo aminy dia maneho fisaorana ho anareo namana sy tapaka zay tonga nidododo tamin'ny fahalasany ava-malalanay raha ny vahiny fito amby telopolo taona teto an-tany. Andriamanitra manan-kare-pahasoavana ny amaly fitio anareo ary mbola maneho fisaorana ireo nanotrona anay ireo mpiara-miasa taminy ao amin'ny gastronomie pizza Mahajanga fikambanana fitevami fikambanany fizama fiangonana sy ny praivodrindrina ary ny mpiara-miasa amin'ny vadiny sy ny fokotany eto tsara mandroso ambony ihany koa ireo rehetra zay tsy voatanisa ary alana tsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra misaotra tompoko.
vaovao eo amin'ny resaka fifidianana mbola mitanany sainy maro amin'izao fotoana izao fa dia ao anatin'ny fanomanana nyzany resaka fifidianana izany eo anivony seni am'ty herinandro ty ihany koa mieritreritra ny anatanteraka fivoriana ny membre rehetra mandrafitra ny gouvernementa zay tary ny premier ministre Tsiay Christian andiniana nyzany daty anatanterahana ny fifidianana eto Madagasikara izany Wilirany Menjanary Iona mivantana amin'ny gouvernementa vaovao ny seni na ny vomera maleo tena misahana ny fifidianana amin'ity herinandro ity andiniana manokana ny hanatanterahana ny fifidianana filoam-pirenena zay vinavinaina ho tanterahana amin'ity taona 2024 ity misy ireo mpiara-mombonantoka amin'ny senia zay tsy maintsy ifampiresahana sy antanina ihany koa ny fahavononany hiatrika ny fifidianana anisan'izany ohatra ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana anisan'izany ny gouvernementa indrindraindrindra anisan'izany ny mpiara-mombonantoka arabola sy ara-teknika amin'ny senia na avy any ivelany zany na avy eto toerana ka amin'izao fotoan'izao dia efa manomboka ny fionana amin'ireo sehatra ireo ny eto anivony seni ny fanomezana ny vola hanatanterahana ny fifidianana tsy maintsy ny gouvernementa no manome ny vola eo ampelantanany seni anatotsana izany fifidianana zany ka raha tsy vonona ny gouvernementa am'izay lafiny arabola zay de tsy isy ho azo atao anatotsana ny fifidianana faharoa ny gouvernementa no tompona andraikitra voalohany ary izy irery amin'ny fitantanana ny filaminany fifidianana sécurisation électorale ny gouvernementa no tompona andraikitra amin'ny fitantanana ny fivoriam-bahoaka mandritra ny fampelezan-kevitra arakaraka ny tetibola sy vola omeny ny gouvernementa no ahafahana manatanteraka ny fifidianana ary mbola mila fanampom-bola ny seni mba ahafahana izy ireo manatanteraka ny fifidianana mangarahara sy madio ary ekeny rehetra vaovao avy eo anivony sampandraraparitry ny fiompiana sy ny fambolena eto Mahajanga nisy ny fanolorana zanaka akoho an'ireo mpiompy eto amintsika teny amin'iny bureau amparitry ny fiompiana no nanaovana n'izany fizarana akoho zanaka akoho an'ireo mpiompy eto Mahajanga izany omaly no nanatanterahana nyty hetsika ity sitraka raha harimjatovo zanaka koa misa 700 no nomeny ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ho an'ireo mpiompy ato anatin'ny fatripoeny ny talata 12 ny volana jona maraina teo teny amin'ny braoparitry ny fiompiana no nalorana ireo zanaka koa ireo ho an'ireo mpiompy ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa izay nisitraka izany voalohany zao zany ampahany 10,000 mahery fotsiny ho an'ny Majenga 1 Majenga 2 mbola hoavy ny an'ny Marovoay mbola hoavy ny an'ny Solala mbola hoavy ny an'ny Mitsinjo ampatipoeny hoavy ahazo daholo amin'io zanak'akoho io de memempotsiny ary zay tena faly satria faly daholo ny mpiompy ato Majenga rehefa nahazo an'io tetsakilan'izay dia naneho fisaorana ho an'ny fitondram-panjakana sy ny ministera ireo mpiompy izay nisitraka ireto zanaka koa ireto azo ambara amin'ny fahazoana zanaka koa dia voalohany indrindra misaotra fitondram-panjakana mitsinjo ny vahoaka eny amin'ny tontolo ambanivohitra satria fampandrosoana izy ty zay moa olona mpiompy any dia maika hampiny fitondram-panjakana ohatran'izao dia mitombo zany ny azo lazaina hoe ari-karena ny azo lazanana zany izay ny tena zava-dehibe hoe tena zava-dehibe zao zavatra fitondram-panjakana zao mitsinjo ny madinika ary misaotra betsaka ny teknisiana ao amin'ny elevasy nanampy anay tamin'ny fiofanana amin'ny fiompiana ny reto akoho ireto dia faly izahay azan'ilay akoho maimaim-pony tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny fiompiana eto amintsika eto Madagasikara izao hetsika ataony ministera izao rano nambarany taleparitra hatrany tsy misy ihany koa ny fepetra tsy maintsy arahana fa rehefa voamarina ny anivon'ny fokotany fampiompy anao dia afaka misitraka ireo zanaka koa ireo avokoa izay fiara-miasa amin'ny fitondram-panjakana fa mialohan'ny vidiratsika amin'ny vaovao iraisampirenena dia averina vakina amintsika ity fisaorana zay atonga eto am-pelantanana ity
fisaorana izahay fianakaviany raha tompoko vavy soanjarany rina hortensia dinina sy ny vady aman-janany sy ny raitapo aminy dia maneho fisaorana ho anareo namana sy tapaka zay tonga nidodododo tamin'ny fahalasany ava-malalanay raha ny vahiny 7 amin'ny 30 taona teto an-tany andriamanitra manakare-pahasoavana ny amaly fitio anareo ary mbola maneho fisaorana ireo ananotrona anay ireo mpiara-miasa taminy tao amin'ny gastronomie pizza majanga ny fikambanana fitevami fikambanany fizama ny fiangonana sy ny mpiray vodirindrina ary ny mpiara-miasa amin'ny vadiny sy ny fokotany eto tsara-mandroso ambony sy ireo rehetra zay tsy voatanisa bialana tsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra misaotra tompoko vaovao iresa-pirenena kosa indray no anoizatsika ny fotoana tompoko lasy tompoko vavy omaly talata 12 jona nisy ny fionana zay notanterahana tany Singapour fionana teo amin'ny filoham-pirenena amerikanina sy ny filoham-pirenena ho an'ny koreanina tavaratra raha tsy aivina dia ny fandonana matetetika ny amerikanina sy ny koreanina tavaratra tao ao izay ka izay indrindra no nisy ny tifionana teo amin'ny filoham-pirenena rotonta ity andaminana n'izao toedra raha misy eo amin'ny amerikanina sy koreanina tavaratra izao Aldora Kotorlala hitondra ho any amin'ny fandripalemana ny fionana an-tampony teo amin'ny mpitondra koreanina tavaratra sy ny mpitondra amerikanina izay natao tany Singapour omaly talata 12 ny volana jona 2024 nanapa-kevitra Donald Trump fa horavana tanteraka ny toby miaramila any Korea ary hoentiny mody miaraka amin'ny avokoa ireo miaramila amerikanina rehetra any an-toerany hoajanona koa manomboka izao ny fanazara-tena ny tafika izay fanaon'izy ireo any an-toerany etsy andan'izay rehetra izay ny koreanina dia nandray fanapa-kevitra ihany koa ampiato ny andrana nokleary izay fataony nambarany Donald Trump nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety tany an-toerany fa hosazina ny firenena koreanina tavaratra raha toka tsy manaja ireo fifanarana ireo dia iny vaovao mikasika ny koreanina tavaratra sy amerikanina iny no entsika namaranana n'izao fotoan'ny fampalalam-baovao izao zay ny masakazona roa sy tompoko lasy tompoko vavy fotoana ihany koa ametrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray isaorana etsika rehetra zay nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany mankasitraka namana mpiara-miasa ny teknisianina sy ny mpanao gazety nanampy tamin'ny fanolorana ny vaovao veloma tompoko